Eu taranja fibatana fonjombindray dia atleta misy 2.5 avy eo amin'ny kluba efatra misy eto an-drenivohitra niatrika ny fiadinana tompon-daka ny ligna analamanga tamin'ity afaran'ny herinandro ity hoentin'ny namana Norbert Kotomalala amintsika eo anatin'ity fanadihadiana ity mahakasika an'izay fiadinana tompon-daka ny ligna analamanga izay. Bata fonjamby misy 2.7 avy amin'ny kluba efatra izay ahitana ny 3FP Kosfa Kospen na Boba no niatrika ny fiadinan'ny tompon-daka ny ligna Lamanga amin'ny taranja fibatana fonjamby ho an'ny sikajy rehetra. Araka ny fanazavana no menatra matoa Rasolomanana Gilbert Setera Analamanga dia niakatra ny avy teknika mpikatrika eto Analamanga. Analamanga dia tsara mivokatra, mizota tsara ara-dalana zany ny lalao ka ny ankizy zany a mihatsara mihatsara ankizy be da be no namaty rekôro vaovao. Manao hoana ary le tanyketsa manana no avy ny be Analamanga raha amin'izay taranja fibatana fonjamby zay. Manana no aviny tokoa ny Analamanga amin'izay fibatana fonjamby amin'ny tanketa sia ny tanketa ny tena maro zany zao a hosolosolofidirindreo le senior efa le zokondrokony dia efa miniakatra koa ny mitanketa va tia raha ny faninanina manokana ny tiany ve no andraisan'ny Analamanga anjara sa misy faninanana mbola misy famaravaka rehefa vita ty any ty a dia misy championnat madasy a dia mbolaanalamanga mbola manana ny kopona Analamanga. Mbola tsy tonga eto ampelatanana aloha ny vokatra nandritra ity faninanana ity fa raha ny hitateo ny aterina dia saika nisongadina avokoa ireo mpikatroka efa kalaza amin'n'ity faninanana ity.